Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Ankafaliana indray no rabanantsika rehetra mpanjoy sy mpanaraka tsy tapaka ny lecœur et la voix de Madagascar TV mata.com sy radio mata.com. Nanatanteraka fionambe ny mpisolo vava teto Madagascar manomboka amin'ity androanio ity ka hatramin'ny 25 ny volana aogositra ho avy izao. Izany moa dia hoentina hanatsarana ny asan'izy ireo mba hisian'ny fangararana sy hitandrovana ny fahamarinana izany asan'ny fitsarana izany. Tonga nanatrika ity fionambe ity ny filoham-pirenena Iratsonarimampianina. Fametrahana fitondram-panjakana tandalàna nge dia ny famerenana indray a ny asan'ny fitondram-panjakana ary famerenana indray a ao amin'ny sainy rehetra fa dia misy lalàna eo amin'ny firenena tokony ajaina ny lalàna eo ambany lalàna daholo ny rehetra na mpitondra izy na vahoaka entina izy na izy izy na iza zay le izy zay famerenana an'izay fitondrana tandalàna izay efa veritra foana fa zay ny fototra azahoantsika mamerina ny fandriam-pahalemana sy mametraka fandriam-pahalemana maharitra mametraka zay rafi-pitsarana tsy mitanila ary mametraka ihany koa indrindraindrindra ary zay ny efa voiziko ary enareo tamin'ny kabary rehetra zay nandalo teo a le ady amin'ny io resaka kolokolo io io no tena aretina zay azo lazaina hoe manimba ny firenena ka dia io zany no ady. Rehefa avy eo tsika ametraka ny fandaminana amin'ny fampandrosoana ara-tsosialy ara-ekonomika eto amin'ny firenena tsy ho vita ny ady amin'ny fahantrana satria efa latsaka loatra ao anatin'izany ty firenena tia raha tsy mipetraka zay fanajana lalàna.